Apitsikina trano izy dia nany tokantranonao hoentina ihany koa manatitra anao ny fiarabana ombam-pirarintsoa sy nasana anao hanaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao indray eto amin'ny fahitalavitra MaTV. Tafakatra valo amby valopolo ankehitriny anisan'ireo izay mitondra ny tsimokaretina COVID-19 eto Madagasikara ary nitatitra izay nataon'ny profesora Floritina Ianta ny atoandro teo, zany hoe tranga enina vaovao indray no fantatra ho maleriva sy androany maraina. Marary misa fito kosa no fantatra fa sitrana somatsara amin'izao fotoana izao, ary avy hatrany ny fanampanazavana. Toy izao indray izany ny tarehimarika vaovao afaka hozaraina amintsika amin'ity andro talata 7 aprily 2020 arivo ity. Araka ny efa voalaza teo moa izany raha nijery ny site ofisialan'ny OMS tsika izay nivoaka tamin'ny 2020 tamin'ny omaly iny dia milaza izy hoe misy 85 ka, izany hoe misy olona 580 voapirofa mitondra ny tsimokaretina coronavirus. Ny antony izay dia satria omaly atoandro moa izany teo amin'ny tamin'ny ora toy izao ihany no nomena farany teto hoe nisy 280, satria moa tsy nisy fandraisam-pitenenana intsony raha izao atoandro izao dia nisy tranga telo vaovao izany omaly hariva dia tranga telo vaovao hatramin'ny amin'izao orany tenenana izao, izany hoe anankenina izany ireo olona indray notiliana ka nahitana ny tsimokaretina coronavirus, ka lasa 80 izany anisan'izy ireo amin'izao fotoana izao. 80 izany no isan'ireo olona notoliana ka nahitana ny tsimokaretina coronavirus manerana ny Madagasikara amin'izao fotoana izao iaingo. Toy izao ny fizarazaran'izy ireo amin'izy 80 ireo aloha izany dia ny anankiray amin'izy ireo ihany no tena maneho ilay atao hoe atahorana izany, satria manao an'ilay hoe sempotra. Izay moa izany efa nitanterina tamintsika hoe raha sanatria mitranga io soritra aretina hoe sempotra io dia io no atahorana, satria mety tsy maintsy ilay oksigena, mety tsy maintsy atao ilay hoe asiana karazana fantsona ao amin'ny tendany, mety ila respirateur. Fa ny angatahantsika amin'Andriamanitra moa izany dia mba hoe ho tafavoaka soamatsara io marary io, ary eo an-dalam-pitsaboana azy tanteraka moa izao ireo mpitsabo any amin'ny toerana misy azy. Ny isan'ny olona maty izany dia mafisina fa mbola tsy misy maty atreto amin'ireo olona 80 izay voatily fa mitondra ny tsimokaretina coronavirus ireo. Ary ny vaovao mafaly koa izany amin'izao herinandro masina izao aloha mba mitondra vaovao mafaly koa tsika hoe nisy olona 5 vaovao indray izany sitrana. Ny ampy an'ireo roa efa lazaina teto dia 7 izany izao anisan'ny olona izay sitrana tanteraka nivoaky ny hôpitaly ary namonjy ny toeram-ponenan'izy ireo. Olona roa avy any amin'ny hôpitaly Nosiala, roa izany hoe avy eto Antananarivo daholo izy ireo, roa avy any Antotapenaka, iray avy tany amin'ny poliklinika Jilafy. 7 izany anisan'ireo olona izany izay nahafeno ny fepetra rehetra ilazana fa sitrana izy dia efa mody any an-tokantranony izany izy ireo. Toy izay angambany ny mombamomba azy ireo, fa raha hojerena amin'ny atsipirihany mombamomba n'ilay olona enina vaovao izany dia lehilahy ny efatra amin'izy ireo ary vehivavy ny anankiroa. Ny lehilahy anankitelo dia 20, 7, 30 ary 7, 30 taona, avy any Toamasina daholo izy ireo ary efa miditra hôpitaly izany Arahamaso tsaboana any Toamasina, any amin'ny hôpitaly any Toamasina amin'izao ora sy fotoana itenenantsika izao. Ny anankitelo indray kosa ny anankitelo avy any Toamasina izany lehilahy, fa miampy lehilahy iray avy eto Antananarivo 30 taona, vehivavy roa avy eto Antananarivo 25 taona sy 55 taona. Izany hoe ireo ka vaovao ireo izany, tranga vaovao ilay omaly hariva moa izany le efa hoe izao vao zaraina amintsika, satria moa efa tao aoriana ny fandraisam-pitenenanay tamin'ny ray sasany toy izao ihany dia avy any Toamasina avokoa. Ary ilay telo hatramin'ny anio atoandro ireo izany dia avy eto Antananarivo avokoa, ary efa any amin'ny hôpitaly daholo izany izy ireo ankehitriny mahazo ny fitsaboana raisina tanana ary Arahamaso. Misaotra anao ramatoa profesera mitondra an'izay atotanisa vaovao izay alao mbola asiana fanentanana hatrany. Tsy reraka mihitsy isika manentana indrindra amin'ny nisian'ireo mpanelitsao hoe efa nisy olona maty teto Madagasikara izay tsy marina velively. Misaotra iaingo. Araka ny tenenin'omby enomby any teto dia efa manao ny antsio zavatra ireo mpiasa ny fahasalamana rehetra tsy akanavaka mandray an-tanana manara-maso andro aman'alina izany ny toe-pahasalaman'ireo olona izay mbola miditra hôpitaly izany ankehitriny
ary izany dia vokatry ny fahatsapan'izy ireo nga hoe ny antso sy ny ataoko hoe ny fitiavana ny mpiraitandrazana ny asa izay efa nekenaizy ireo ary izany indrindra no ilazana amintsika hoe misy forma grave zany hoe misy ahina anankiray a le hoe sepotra efa nisy tamin'ireo marary ireo no trangan'la fahasemporana ary efa nisy nivoaka sitrana soamantsara izy ireo isaorantsika an'andriamanitra zany raha sanatrimo misy ny maty zany a tsy maintsy hoentina amintsika eto ihany tahaka ny tondrantsika hatramin'izay ny vaovao rehetra teto zany a dia tsy maintsy hozaraina amintsika fa ny vavahantsika mafy zany amin'izao herinandro masina izao koa dia mba ho voatsapy soamantsara ary indrindraindrindra mba ho sitrana daholo zany a ireo marary a izay mbola raisina tanany any amin'ny hôpitaly ireo ary izany no anamafisana raha hitantsika izao a dia ka kontakta daholo izy ireo ka kontakta daholo zany a ireo olona rehetrarehetra ireo ary ankehitriny zany raha atao kely ny atao hoe salanisa dia 450 ny ka kontakta ary 430 ny 450 ny ka importe zany ireo olona ilay avy any ivelany tonga tamin'ireo zotra farany a ary 430 ireo olona izay atao hoe tsy nivoaka teto Madagasikara zany fa efa mitondra ireo tsy mikaretina ireo fanentanana antsika izany aza atao mampivadi-po atsika aza atao mampisavoritaka antsika ny fahenontsika izany a andreo atotanisy ireo fa tokony kosa vao mainka izany a ampiraisaina antsika vao mainka andraisantsika andraikitra amin'ny fanajana ny toromarika rehetra dia ny fijanonana ao an-trano ireo izay tena voatery mivoaky ny trano zany a no mivoaky ny trano a ary rehefa mivoaky ny trano izy ireo a dia manaja tanteraka ny toromarika rehetra dia mbola verina ihany hoe fanajana la elanelana ray metatra farafahakeliny fanakonana ny vavana ny orona amin'ny lantotsandry rehefa mikohaka na mihevina fanasana tanana matetika amin'ny ranontsavonina amin'ny gel hydroalkolika fanadiovana ireo fitaovana rehetrarehetra izay nentina avy any ivelany rehefa hiditra ao an-trano zany dia misy fepetra koa iaingo hoe rehefa miditra ao an-trano ianao any kiraro nentinao azo sasana amin'ny ranontsavony dia efa mahafaty an'io coronavirus io sasana amin'ny ranontsavony fanadi kiraro a esory ny akanjo nentinao nyvoaka rehefa tsy titsika zany sanatria ny vava isika fanena tamin'ny olona mitondra n'ilay tsy mikaretina esory dia sasao aloha ny tanana sasao amin'ny savony ny tanana vao tonga ao an-trano a ny entana rehetrarehetra izay nentina avy any ivelany a toy ny sakafo sy ny sisa dia sasana tsara izay azo sasana amin'ny rano savony ny sisa dia apetraka eny an-tokotany zany a mba ho tanin'ny andro a misy masoandro koa moa zany zao a na ny akanjo na ny sisa dia fafana daholo zany a izay zavatra nikitikiti amin'ny tanan'izay olona izay nivoaka tany ivelany noho ny antony hoe noho ny asa zany le hoe tsy maintsy miasa ireo ilay olona hoe voatery miasa sy ireo hoe voatery andeha hitady ny sakafo zany a hividin'ny sakafo a hiala ao an-trano ajaina zany a ny fahadiovana ao an-trano sy ivelany ary ny fitondrana ny arotava manakona ny vava sy ny orona ireo zany a dia entanintsika anao zany ma mandritry ny fotoana rehetra izay voantsika ny trano zany a dia rehefa tonga ao an-tranotsika dia sasana amin'ny ranontsavony koa zany a ilay arotavany antsika dia ahaa sasana amin'ny ranontsavony a fa tsy amin'ny rano kobanina amin'ny ranontsotra moa zany dia izay ny fanentanana antsika rehetra ireo fanajantsika ireo toromarika ireo dia ampy a ahafahantsika manakana ny atongavan'io tsy mikaretina coronavirus io a ifindran'io a any amin'ilay olona mbola verina any hoe mety tsy mitondra soritra retina mety tsisy afa alalana azy mihitsy aty avelany na amin'ireo olona koa efa misy soritra retina ary etsy an-dany zany moa zany dia entanina ireo olona zany izay misy an'ilay soritra retina ahina tahaky ny hoe ny kohaka koa maina ny manavy ny sempotra sy ny sisa zany andalo ny anantona avy atrany ny toeram-pitsaboana dia mihoatra lavitra noho ny atao hoe fiarovana nataontsika izay ataontsika moa zany a dia samy arovan'andriamanitra mangataka ny fiarovan'andriamanitra daholo asika rehetra mihoatra lavitra noho ny fanarahntsika an'ireo fepetra ireo sady ajaintsika ny fepetra rehetra dia apetrakintsika amin'andriamanitra ny haintsika sy ny manodidina antsika ary raha tiantsika ny ampahomby an'io zany a dia tsy misy a efa tsy ireo zavatra anakoro lazaintsika teo ireo saotra marina moa fa ankalazaina androany sy ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fahasalamana nampitondraina ny lohahevitra hoe ny mpampivelona sy ny mpitsabo mpanampy toano ny mpampivelona sy ny mpitsabo mpanampy anankahiry ireo mpiasan'ny fahasalamana ny ministra ny fahasalamana androany manoloana ny adidy goavana izay antsoroana izy ireo indrindra moa amin'izao vanim-potoana izao
Aza no makasika ny fa tsy nisy nodiavina kosa androany ty tsy amin'ny kianja maki ny fanaretsaka ireo mpandeha ireo mpamily ireo mpanira ihany koa tsy nazava tamin'ireo mpandeha ilay resaka fangatahana fahazondalana manokana ka dia nampisavoritaka azy ireo fanaretsaka. Vao maraina dia ny fanaretsaka ireo mpandeha hiala ny renivohitra. Tomefolona ny fifidianana tapakila isaky ny kooperativa. Tsy voaja ny ray metatra, tsy misy tsonikio ny tahotra ny amin'ny ka kontakt, satria mamy ny mody. Mangina fotsiny ny fiakarany saran-dalana lafo de lafo. Ny vahova ny fanapaha-kevitra teto amin'ny gararotera mahakasika ny fahazondalana ka nampisafiritaka ireo olona hoy ireo mpandeha. Nareo zao andeha hoaiza? Faratsio. Tamin'ny firinareo ny lahatra teto zany zao? Efa isy ny tobilina sa manakory? Tsy mbola fantatra aloha. Efa inona zany le ilarana eto zao? Alohan'ny volato le frein. Sahiratsaina tanteraka araka izany ireo mpandeha tonga teny amin'ny gararotera ka miantso ny tompony andraikitra mba hametraka lamina matipaika. Ny tangorona manoloana ny varavarana fidirana eo amin'ny garotsiara ireo olona mangataka an'izay fahazondalana manokana amin'ny fiarany manokana kosa indray tamin'ny sivirana sy sasany vao nisy ny tompona andraikitra izay nanome fanazavana. Tsy nazava tamin'ireo olona mandeha amin'ny fiarany manokana ilay resaka fahazondalana. Vao maraina dia ny tangorona nanoloana ny varavarana fidirana ao amin'ny gararotera izy ireo. Tany amin'ny sivora sasany maraina vao nisy ny tompona andraikitra iray nanome fanazavana. Mitarena kosa ireo mpamily amin'ny fiara regionaly fa tsy nahazo fampilazana izy ireo amin'ny fangalana ilay fahazondalana manokana. Mbola olana ho an'ny mpamily ihany koa ny resaka saran-dalana. Azoko ambara amin'ilay zava-misy avao dia tena tsy fahamatorana ao anatin'ny fikarakarana e.
misy baiky midina avy any ambony kanefa le tonga ty ambany tsy tsaiko hoe tsy mifanaratsaina ve sa ahoana? Inona le baiky midina ohatra? Baiky midina zao nefa mitenenina hoe mahazo misoka misokatra ny taxi bus mankany amin'ny faritra 7 au 9 a kanefa omaly ry zareo vao niteny hoe misy autorisation karakaraina ho an'ny tômôbila sy ny mpandeha. Ny régional nefa tsy nafantatra anefa ho an'ny national rery dia ny régional zao maraina tamin'ny roa maraina tamin'ny telo maraina dia efa misy tonga taty. Lahatra tany amin'ny efa tany amin'ny 5 kilometatra tany angamba ny filarana tsisy fanavana hoe anao makaiza fa nasiana lahatra aloha ilay olona tsy voaja tsony ilay metra tao anatin'ilay izy. Dia rehefa avy eo nefa ny ravana ndray misy baiko nidina ndray angamba avany dia ny ravana ndray filarana fa tsisy autorisation fa raisina fotsiny mombamomba an'ilay olona ao anaty manifoly. Dia raha nisy zavatra efa na raha ohatra rehefa azo natao ihany ve zay dia naninona ny elabe ohatr'izany vao fa raisina le fanapaha-kevitra. Risika be le izy io satria maninona tsy manome tsiny amin'ilay resaka TDR satria tsy vita le izy lafo loatra ny vidina TDR iny. Ny testa zany hoe ny hafanana fotsiny ny afaka tsapaina aty ny tômôbila mbola tsy désinfecté hatramin'izao vao atao zany le izy. Dia miandry an'izay zavatra zay dia tsy hitantsony zay marina e. Ny avy any amin'ny distrika anay zao ohatra sakanana ny tômôbila tsy andeha hiakatraka aty. Ny tômôbila aty nefa anakidimy fotsiny zay ny avy eto Antananarivo vao aiza ny tondran'ireo olona ireo tsony. Ary manao ahoana nefa ny resaka frais zany lohatra eto? Ny frais iny tena tsisy afaka hifanomezatsiny satria iny efa ny fampiresana na zay ary mba malahelo ao anatin'ilay izy ao anatin'ilay fiakaran'ny frais nefa fadiotsika rehetrarehetra koa ao anatin'ilay izy a fa mandeha vida la tômôbila olona anakitelo isaky ny banketa ny afaka hoentina zany hoe raha 22 places ianao ny régional 3 folo ny afaka hoentina. Dia tsy maintsy iny zany natao ny kajy mba hahafahana manao an'lay mikajy an'lay frais mba tsy hafaty antoka. Atao rin'ny fiposesan'ny olona ny maraina teo teny Andotapenaka haka ny fahazondalana monjy ny fojiny any amin'ny faritra dia na ato aloha ny fanomezana izay fahazondalana ho an'ny olontsotra monjy fodiny any amin'ny faritra izay ka nisy ny lamina vaovao izay napetraka ka dia samy namonjy ny tompiantsonana avy hatrany ny mpandeha. Voatezina ampiasina ny lamina vaovao tetỳ Andotapenaka ny maraina teo manoloana ny tranga nisy. Na ato ny fanomezana ny fahazahoan-dalana ho an'ny olontsotra amonjy fodiana ary avy hatrany dia nasaina namonjy ny tobim-piantsonana izy ireo raha ny fanamarihana izay nety ny minisitry ny fitanterana ny fizahatany sy ny famantarana ny toetr'andro. Na ato mihitsy zany ilay autorisation individuelle fa kosa ny tômôbila rehetra zay mandeha ny taxi brosy zay efa mameno an'ilay manifold zany hoe lay fisy zay misy ny anaran'ny olona rehetra mpandeha iny contrôleny no amafisina mihitsy iny zany hoe complet tsara ny anaran'lay olona ao tsara ny coordonné an'lay olona ary ao tsara mombamomba n'lay tômôbila ary a sy maintsy 3 exemplaire no ataon'ireo a fiara zay miala rehetra amin'ireo garotereo anankiray a janona ho an'lay coopérative anankiray a janona ho an'ny ATT anaovana ny traçabilité zany satria anaovana base de donné ary ny anankiray a janona ao anatin'ny fiara entin'ilay fiara miaraka aminy a satria misy contrôle sanitaire indray a eny amin'ny route nationale rehetra eny ka raha tsy manana an'iny ianao dia efa tsy afaka mandeha zany. Miara-miasa misala eny an-toerana ihany koa ny mpiasan'ny fahasalamahana ny mpitandro filaminana ary ny association fity. Misy ny fizahana ny toe-pahasalaman'ny mpandeha sy ny fandrarana fanafody ny fiara alohan'ny iangana eny amin'ny garotiera rehetra. Ho an'ny mpandeha ho an'ny tsirony mandidy rety dia mampanany sarotra ny tsy fahampin'ny fiara. Tena manany sarotra be satria tsisy tômôbila mihitsy zay vao maraina be ny tonga teto dia tsisy tômôbila mihitsy ny tsirony mandidy an'ny tsirony mandidy zay dia frais lasa 150 000 nefa frais lasa 50 000. Manana ny heviny ihany koa ny mpamily. Dia tokony hoe mandalo fahasalamana dia contrôle la fahasalamana ny tena zava-dehibe dia inika any amin'ny fahasalamana zany jery an'ny tsirairay zay angamba ny tena izy jery an'la tsirairay amin'la fahasalamana a dia a partir an'izay zay olona hitahita fa tsy mety dia ajanona fa raha ohatra zao arary eo daolo reo nefa raha tsy aivina dia manana hatramin'ny alakamisy ho avy izao ireo izay amonjy fodiana ho any amin'ny faritra izay. Anisan'ny nampitarena ny mpanjifa ihany koa ny fiakaran'ny saran-dalana ho an'ireo izay amonjy fodiana izay ka dia nitondrany ny ministra ny fitanterana fanazavana ihany koa ny makasika izay.
Ny saran-dalana zany a dia araka fantsika hitanareo tomobila maro dia mandeha reo. Reo tomobila reo zany a dia vonona izy anatin'ireo olona any amin'ny faritra misy azy tsirairay. Nefa ireo tsy maintsy hiverina aty, nefa rehefa hiverina aty ireo tsisy olona azo mientina miverina makaty. Dikan'izany zany a tsy maintsy misy kosa zany a mba charge kely na carburant zany alohany. Dia le carburant iny zany a mba ho zaraina misy amin'ny olona anaty fiara, dia zay mahatonga hoe miakatra kely zany a le saran-dalana mba hizarain'ny tompon'ny fiara sy ny mpandeha rehetrarehetra satria fa samy fandretanana daholony e ny olona rehetrarehetra, dia zay mahatonga azy hoe miakatra kely. Anisan'ireo ananapa-kevitra ny andeha hody any amin'ny tany ny avintsy ireo mpianatry ny anjery manontolo nanaroatra ny fanambarany filoham-pirenena amin'ny fisokafany fitanterana mankany amin'ny faritra. Anisan'izany ireo mpianatra avy any amin'ny faritra Analanjorofo izay nandao ny oniversite n'Antananarivo. Maro tamin'ireo mpandeha tonga teny amin'ny toeram-piantsonan'ny kooperativa mpitaterina maki eny Andohitapenaka no nahitana mpianatra avy any amin'ny oniversite an'Antananarivo. Isan'izany ireo mpianatra misy 25 avy any amin'ny faritra Analanjorofo izay nanapa-kevitra ny hisoroka ny koronavirus ka noho ny fiboana any anivon'ny fianakaviany ary ody any amin'ny faritra izay niaviany avy. Nahatsiaro tena ny manana didy ka tonga nanatitra azy ireo ary nanolotra izay tsirambin'ny tanana ny olobe mpilaka Théogène Piré. Maraka amin'ny mieritreretinareo a ka nareny an'izay moa izay zoko zany tsy hoe fanagnam-bola fa mba fampiteno miala misy olana hery koa karahan'io a ndeha mbo nitondra le hely voatsirambin'ny tagnana tsy hoe niantoko firainare jiaby fô nagnampy an'le mbaotratra. Tsy an'ireo mpianatra ny nankasitraka ty olobe ty izay nanohana azy ireo. Filmatati moa zany katony lamin'ny fanjakana dia tsy afaka mody ny ankabezany maro ndraiky efalasanao de nare namaly ny antso moa zany nkasitragny izy ka somary tsaratsara fa to fa iny akatra fomba miala aminazy saroaryny nare zokany namaly antso kasitragny katiny maro mpianatra nyny olako ary presque fafa mpiresaka taminay fa misy natakotry le fiviagna misy mbola mijano oa zay ke zay jiaby manaraka zay mpianatra io zany sorana betsaka zokonatsika ty namaly ny antso mitondra vôla mitondra jiany mba agnampianatsika mba hotongoo tsara nytany rano tsy no adinoana ny nanentanareo mpianatra amin'ny fanarahana antsaka ny siandavany fepetra rehetra ary koa anentanana mpiarabelona any an-tanindrazana ho samy may lo hatrany. Mindaraina kosa ireo mpitondra taxi be sy receveur eny Sabotsinamehana avy amin'ny zotra asa no ny mbola tsy nahazahoan'izy ireo ny fanampiana izay nampanantenainy ny filoham-pirenena Andriniriana Rajoelina nisy ny antso izay nataon'izy ireo manoloana izany. Nisy ny tenin'ny président repoblika filoham-pirenena izay nampanantenanay ny hoe isy a fanampiana ho zaraina mikasika an'le kofima voalohany iny zany de hoe isy fijerena manokana ho an'ny resivera sofera ka noho izany a de manao zao fitarainany zao zahay sofera sy resivera eto amin'ny faritra avaratrano satria mbola tsy tonga le io zavatra io hatramin'izao zay nefany a mamelom-bady aman-janaka ary tsy manana asa mpivelomana akoatran'io zahay ka noho izany a dia mba manao fitarainana izay a mba isy fijerena manokana mahakasika an'izay ka dia izay no fangatahnay tompoko a mba hisy fijerena an'izay vaaolan'izay a fa tena sahirana izay a sofera sy severa isan'andro moa izay dia vorivory eto foanany isaky ny maraina tapakandro maraina zany avy moa ny zareo mpitandro filaminana hoe tsy mety mivovofa dia mantaninareo miparetaka dia zay nefany a tsisy vaaolana afaka ataonay mihitsy zany président moa no tsy tonga eto koa mba maome vaaolanay hoe zao zalany izy tsisy vaaolana afaka ataonay zany fa za moa zany maly marenako nyresaka tamin'ny sefo teto tsena teto dia inona sefo mba vaaolana azonay atao a amahana amin'izao fa sahirana izay sofera resevera sanandro e dia zao foana ny atao eto nefany a dia tsisy vaaolana mihitsy.
Anisany toerana izay afa misokatra malona ny ady amin'ny COVID-19 ny toeram-pitsaboana samihafa ary dia ifaneraseran'ny olona ihany koa kanefa mbola tsy manana ny fitaovana fitilinana io aretina io indrindra moa fa ireny tsy tompom-pahasalamana tsy miankina ireny ka hitondran'ny mpitsabo fanazavana. Anisan'ny hevitra tena mety zany fisina fanaovana testa ity amin'ny toeram-pitsaboana ity fotony any amin'ny CCB koa raha ohatra raha misy fafana manao an'izay mba tsy tonga ny olona ivezivezy indrindra fa any faritra ampanivoatra lavitra be any zany fa faharoa raha mbola tsy tratra zay a dia ny ety amin'ny fitsaboana ity fotony zany raha vao mahita an'la sorotsaretina ihina moa zany a dia miantony ny lalana 1500 sady atokana la olona dia miantso an'izay lalana izay manapatokany avy any ambony izay sy akan'la izy fapetra ny raisina moa zany dia hoe ny fanentanana ny olona anao an'la arivava la kasobosy na la masika moa zany fiteny besomalozy a ny fahasanytanana efa misy voatokana ho an'izany ho an'ny izay olona voatonga rehetrarehetra sy rehefa vata amin'ny dokotera ka andeha dia ny tanina ny olona anajan'le elerinana raha imetatra amin'ankapobeny zany le masika moana la kasobosina la arivava hitanina koa ny olona zay tena hoe misy fafahana amin'ny vidy na ny faritra lavitra be ambanivohitra be any a dia aleo misy a toy izay tsy misy dia hitanina ny olona afaka manjaitra rehefa manjaitra moa zany dia tsara la lamba atao somary miataka ny olona mba tsy hofeno ora zany la lamba dia amin'ny manjaitra dia nanko izay a le masika arivava somary manao an'izay le tanina ozaina raha tena eo tsy fafahana manoatra zany dia tsara manao an'izay. Anao ny fanoizana ny ame anara-pahasalamana dia nanapa-kevitra ny eo anivon'ny jirama fa ny faktora volana aprily ihany koa dia mbola voakasika ilay fepetra fanemorana ny fandoavana mandray tsy tapaka ireo misafidy anefa ny fakturany ireo masovoan'ny jirama rehetra na manao izany amin'ny alalan'ny finay efa misy fepetra manokana moa no raisi ny mpitantana ny orinasa ho fiarovana ny mpiasa mandritry ny fanatanterana ny asany torak'izany sy ny fepetra rehetra amin'ny fifanerasana serana amin'ny mpanjifa fa tsisy taona fotsy kosa ho an'ireo mpianatra indrindra moa fa ho an'ireo izay hiatrika ny fanadinana ara-panjakana amin'nyity taona ity namaly ny fitantainan'ireo ray aman-dreny sy ireo mpianatra androany sy ny ministry ny fanabeazam-pirenena efa misy ho izy ny lamina ny volavolaina mba hizoran'ireo fanadinana soa mantsara ny andinindiny avetrany izotra araka ny tokony ho izy ireo fanadinam-panjakana amin'ity taona ity araka nambara ity ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika sy ara-kasa andriamanana josoa iaritsambatra rijasoa androany voalavaina ny fepotoana fanamanadotosany fisoratana anarana amin'izany fanadinana izany isany koa ny fanaminana apetraka toy ny fanaovana ny antsoina hoe crâne na ny cours de remise à niveau ho an'ny fampianarana amin'ny ankapobeany dia isy ny fandarana manokana ho alefa amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo nasionaly manomboka rampitso raha ny nambaran'ny ministra dia iseho amin'ny endriny telo samihafa izany fandarana izany izany hoe sady fanabeazana no afakely no sady ampialavoly ihany koa isany koa ny antsoina hoe ressource numérique izay ahafahana jerena amin'ny internet sy hoarahana amin'ny pejin'ny ministera ho fitsinjovan'ireo mpianatra sy ho fanamevanana ny vesatra indray aman-dreny dia tsy ho ela ihany koa ny fanomezana kahe fanazarana ho an'ireo mpianatra isaky ny sisko moa no izaran'izany kahe izany raha ny fanazavana ny hoe tsy ny ministra trany ny antso amin'ny fiaramiasan'ireo mpampianatra rehetra ny ministra mba hijerena akaiky ny fanoizana ny fampianarana atao anatiny sy aorin'ny fiobohana ho jerena manokana ihany koa ny momba ireo mpampianatra framy. Adeha izay anky tompoko lasy tompoko vavy no netiko indray nanakaty no tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'n'ity alina ity a mankasitraka anao izahay nanaraka izany hatramin'ny farany sy mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoko lasy tompoko vavy.